Miarabantsika amin'izao zoma fahatelo amby folo ny volana jiona 2024 izao. Manaitra atsika malagasy mba tsy hatoritory satria misy zava-doza tena ketrehina ho an'ity tanitsika ity amin'ity volana jiona ity, satria isika dia ampatoritoriana amin'ny fetifety isan-karazany hatramin'ny hoe resaka afomanga miaraka amin'ny zeto nefa ny rano sotroina raha tsy misy andrebirebena ny saitsika tsy aharaka ny zava-doza zay ketrehan'ny 8 cm satria fety fankalazana ny fetim-pirenena zany hoe ny fahaleovantena ataontsika anaty farankisosina, nefa Rajoelina dia andeha andevina an'izay fahaleovantena zay any Frantsa hanao fanarahana amin'ny tompony i Macron izany any Paris amin'ity volana jiona ity, momba an'ireo nosy kelintsika zay bodon'ny frantsay. Asiko kely teny frantsay fohy de fohy zay mamitina, zay resaka fibodoina sy hoe inona ny tena mahasaripady ireo nosy tsika ireo ho an'ny firenena malagasy. Ce qui est de l'intégrité physique et de même de l'intégrité territoriale d'un pays. Verimberina matetika ao anatin'izay fehezanteny fohy ny lazaiko izay ny hoe intégrité, ka eo indrindra no velambelariko amintsika androany. Simba no pitehin'ny frantsay ny intégrité territoriale, zany hoe ny mahatany tsy azo kitikitihana, tsy azo amidy no tsy azo ampanofaina ny tany Madagasikara. Samy manana izay intégrité territoriale zay daholo rehefa mety firenena rehetra mahaleo teny. Ka raha antsika ny tantara tamin'ny alakamisy 9 aogositra 1999 andron'ny nanjanahana Madagasikara zany na annexion, dikan'ny hoe annexion de fanakambanana any Madagasikara amin'ny la Frantsa tamin'ny nanjanahana antsika izany. Tonga indray nilazaina fa hoe fahaleovantena tamin'ny 9 jiona 1700 dia mbola tsy feno zay intégrité territoriale Madagasikara zay, satria nomena fahaleovantena ilay nosy ngezabe fa reo nosy kely manodidina rehetra dia mbola ny annexen'ny frantsay, annexion des îles éparses, zany hoe mbola mikambana amin'ny tanin'ny la Frantsa ireo nosy kelintsika ireo. Dik zany fa tsy mahaleo teny isika satria mbola ao an-tranontsika, ao amin'ny tanitsika ny mpanjanatany. Ka dikan'le teny hoe intégrité de toetrana zavatra iray zay tsy nisy fiovana mitahiry ny toetrany hatrany am-boalohany, zany hoe état originel.
Ka potika ny maha iray tsy mivaky ny tanin'i Madagasikara no ireo nosy dimy izay nalaina nobdoina tamin'ny fomba tsy ara-dalàna nefa tafiditra mazava ao anatin'ny fari-dranomasin'i Madagasikara eo amin'ny lalàna iraisam-pirenena amin'ny resaka hoe zone économique exclusive. Ka nopotehina ny intégrité-n'ny tanitsika, zany hoe ilay tanitsika madiodio tsy analana ireo nosy miaraka amin'ireo nosy anankidimy ireo, mba ametrahany ny fahefana fanjakazakana, zay ny tanjon'ny frantsay. Ka nozarazarainy tsy iray ny vahoaka malagasy amin'le politika mahazatra hoe zarazara ao anjakana, zay mbola mitohy de mitohy hatramin'izao. Ka nopotehiny tamin'izany tsy ny resaka hoe intégrité maha iray tsy mivaky ny tanitsika, fa nopotehiny tanteraka koa ny maha iray ny vahoaka malagasy ahafahany manjakazaka. Tena niaraka tamin'izany koa ny intégrité n'ireo fomba amam-panaontsika de ny sotoavina sy ny fahendrena malagasy izany, de ny fihavanana, firaisan-kina, ny fanajana ny zokiolona ray aman-dreny ary ny fanajana ny fahamarinana tamin'izany fotoana talohan'ny fanjanahantany. Ny tainomby mivadika aza tsy misy mikitika satria efa manatompo. Ka fehizay de tapitra mipatitaka ny tanitsika, mipatitaka koa isika vahoaka malagasy, mbola tsy nisy hoe fizarazarana sy efa azo lazaina hoe fankahalana misy ohatran'izao fotoana, ohatran'ny amin'izao fotoana izao teto Madagasikara hatramin'izay na firenena amin'ny firenena, ary mipatitaka koa ny toe-pisainantsika. Ka ny mahasika antsika rehetra mihitsy zany no simba, tsy manana an'izay intégrité na ilay toetra tena tany am-piandohana nananan'ny malagasy. Tsy mahasoa antsika ireo fahampitehana fahasimbana rehetra ireo, fa mampitoetra ny tombontsoa amin'ny frantsay mpanjanaka atsika. Ka tokony averina ny toe-panahy sy fisainantsika fahagola malaza maha malagasy atsika, raha te amerina ilay intégrité, zany hoe ny toetran'ny tanitsika hatrany am-boalohany isika, zany hoe Madagasikara iray mitambatra tsy mivaky any malagasy. Ny zava-misy mampalahelo ankehitriny 20 taona aty aorianan'ny fanjanahantany de mbola bodon'ny frantsay ireo nosy kelintsika ireo, tsy feno ny tanitsika, fa ny tanitsika
fa mbola idiran'ny hafa ary mbola bodon'ny hafa. Averiko eto le ohatra nataon'ny ray aman-dreny Fanapera, kolonely Fanapera, raha ao anaty tanànanao voafefy, zany hoe voafefy tsara no idiran'ny vahiny, manangana trano ao an-dakoronao ohatra, na manao maloto mangery ao an-dakoronao, de efa manimba ny filaminanao ao an-tanànanao izany. Mazava be ny sary nomeny, ka simba lay intégrité manao ny tanànanao. Ka eto am-pamaranana dia mazava zany fa mbola tsy afabe isika malagasy, mbola tsy nirinon ny frantsay, zany hoe tsy mahaleo tena isika na inona lazaina, na inona atao, na inona kalazaina, satria ny fototry ny fahaleovantena dia izay intégrité territoriale zay, nefa tsy ananantsika. Raha raisitsika ohatra teo amin'ny tantara tamin'ny andron'ny Allemagne nazi, zay nibodo nakakeriny nanao annexion ny Alsace-Lorraine zay faritry la Frantsa, de tsy nanaiky izany rareo. Ahoana moa ny anekentsika malagasy nibodony anaovany annexion, zany hoe atamy fanambarany an'ireo nosikelintsika ireo amin'ny la Frantsa, nefa izy tsy nanaiky ny fanjakazakan'ny Allemagne. De fisika zany no adala siketrona raha anaiky izany. Ka ny zava-doza mbola averiko eto dia andeha andevina ny fahaleovantenantsika any la Frantsa Rajoelina amin'ity volana Jiona ity, satria hiaraka amin'ny Macron izy anaiky ny fiaraha-mitantana ireo nosy ireo hoe tombotsoan'ny firenena roa tota. Tsy misy tanin'ny frantsay io na pitika fasika ray kipily ary, tsy misy tokony fanarahana amin'io, fefa mazava fa tanin'ny malagasy madiodio ireo nosy ireo, ka ny famerenana azy madiodio no ilainy, fa tsy misy resaka akoatr'izany. Ary indrindraindrindra tsy azo ekena ary tsy azo itokisana ny olona filoha anaty farankisosina zay tsy manana ny zom-pirenena malagasy intsony, ary na mbola misy hoe mbola ny raha mikirinao aminy ve moa azo alàna, mbola gasy izy, fa efa frantsay, manana zo frantsay, zany hoe tsy ho afaka ary tsy azo antoka, tsy azo itokisana amerina ny intégrité territoriale Madagasikara, zany hoe famerenana madidio ireo nositsika dimy ireo. Olona zavatra hafa ndray moa ty resaky ty, resaka intégrité morale momba n'ity milaza azy ho filoham-pirenena ity, zay tsy misy ara-dalàna velively amin'izany. Olona tranodainga, olona mpandainga, tena mpandainga kitsirano, olona tsy mitana ny teniny meny, olona mpamitaka, olona mpamadika tsy maro toetra, tsy intégra, zany hoe tsy honnête, olona tsy olo-marina, tsy manana fahamarina zany, zay nividian'ny frantsay, zay no nahatonga azy eo amin'ny toeran'io. Ka tsy azo antenaintsika zany hiaro sy amerina ireo tanintsika ireo, zay zavatra nofinofo zany raha mbola io ny olo loatr'ireny hanao azy. Ary mbola averiko fa tany
madidio reo, tsy mila ninninona ntsony mahantsika an'ireo fa zavatra efa tapaky ny firenena mikambana tamin'ny résolution 34/91 ny 8 Desambra 1770 fa amin'ny malagasy madidio reo nosy ireo. Ka mailomailo isika fa tadavin'ny valo santimetра amidy ny tanitsika, zany hoe isika malagasy mihitsy no amidy ho andevo mandrakizay eto amin'ny tanitsika, raha izany no tanteraka. Mijoroa tsika hiady hatramin'ny farany ary hiady amin'ny herintsika rehetra, na ino-kidona na ino-kiatra, na hiala hatramin'ny aintsika rehetra ara, hiarovana ny tanitsika sy ny fiandrianam-pirenentsika zay tediavin'ny Rajoelina ho alevina tanteraka amin'ity volana jiona ity. Masina ny tanindrazana, aza velantsika amidy ny tanitsika. Tsy maintsy mandresy ny tolona ary tsy maintsy afaky Madagasikara. Zay ny tokony ady lofosantsika fa tsy ho variana manao fetifety fotsiny, zay fety saritsariny fotsiny, fa ny tena marina eo amin'ny araky ny lalàna sy ny ara-taratasy tediavin'olona ho amidy ny tanitsika. Mandra-pionany daholo indray tompo kilasy, tompo vary.